Iresaka mikasika ny foto-drafitra zandreso isika anatin'ny fanadidina manaraka anisan'ny olana foana no aresana eto amintsika ny tsy fahampiany sy ny faharatsiany izay foto-drafitrasa izay mbola marinamarina izay ny zavatranga eo anivon'ny Akademia nasionalin'ny fanatanjahantena na ny ANS etsy Ampefiloha. Marina tokoa zany namana mbola tena satria dia isan'ny atao hoe toerana iray fanovozana fahaizana ho an'izay lafin'ny fanatanjahantena izay ny etsy amin'ny Ampefiloha zany eo tsy amin'ny ANS kanefa dia tsy zarizary ireo foto-drafitrasa eo ihany koa ny trano fonenan'ny mpianatra izay tsy mandeha amin'izay izy intsony nanapa-kevitra ny avy eo amin'ny mpitantana ny Akademia nasionaly des sports zany fa akatona mandritra ny roa volana aloha ny trano fonenan'ny mpianatra mba hisiny ny fanamboarana. Simba hatrany amin'ny 7 isanjato ny trano fonenan'ireo mpianatra etsy amin'ny Akademia nasionaly des sports etsy Ampefiloha. Noho izany dia nanapa-kevitra ny ministeran'ny fanatanjahantena amin'ny alalan'ilay cellule de redressement fa hakatona mandritra ny roa volana ity trano fonenan'ny mpianatra ity noho ny asa fanamboarana. Simba tsy azo ipetrahana tsony ny efitrano, tsy mandeha amin'ny tokony ho izy ihany koa ny trano fivoahana sy ny trano fidiovana. Ny maloto manginy fotsiny efa miparitaka eran'ny tokotany. Noho izay fahasambany ny trano fivoahana izay dia amin'ireo tavoahangy plastika indray no manao maloto ireo mpianatra dia tsipy aveny ambaravarakely. Tsy azo iainana araka izany ny fofona manodidina ny trano fonenana ireo mpianatra. Ny olana nefa dia mbola misy olona ivelan'ny mpianatra izay mitokona tsy mety miala amin'ny trano. Ny efitrano ny portail francophone du sport foto-drafitrasa vaovao fianaran'ireo mpianatra dia lasa nandraisana ireo atleta avy any amin'ny faritra miatrika fananana eto Antananarivo. Mitohy ny asa fanadiovana hoy andriamatora lay voalovatiko tale général Vonjimaika mitantana ny Akademia nasionaly des sports. Manoloana n'ilay atsika hoe fanarenana na redressement zay tanterahana eto anivon'ny Akademia nasionaly des sports dia misy fizarana aminareo mpanao gazety hoe nanomboka tamin'ny volana Mai zany dia misy zavatra tanterahana ny rahan'ny ao anivon'ny hoe cellule de redressement interne eto anivon'ny ANS. Ao anatin'izay ny fanavaozana ny resaka atsika hoe ny formation ny rahana tamin'ireo manam-pahaizana amin'izany eto anivon'ny Akademia sy ny mpampianatra. Efa voatotra hatrany amin'ny conseil de gouvernement zay hatrany amin'ny fiovan'ny statut sy ny fiovan'ny politika ny formation sy ny cadre stratégique ny fanatanterahana ny formation. Ny zavatra faharoa dia mikasika manokana ny infrastructure zay fantatsika tsara zany hoe efa io izy io hitanareo moa fa hoe tena misy le hoe insalubrité ny raha tsy resaky tsika afa-tsy ny hébergement dia tsy maintsy misy retouche fanamboarana atao zany mba ahafahana mamay le minimum na salubrité ahafahana miaina ao dia mety hoe mihemotra kely ray volana sy tapany na roa volana ny fidiran'ny mpianatra zany aloha fa tsy maintsy fitaina io eo ny piscine ao anatin'izay infrastructure zay. Ny fahatelo dia hoe ny fametrahana mihitsy koa ato anatin'ny ANS fomba fiasa vaovao mihitsy zany hoe ametrahana manuel de procédure fanatsarana ny fitantana mba tsy tena ho kaboraraka be intsony dia raha tsy teny fa tsy numéro zao ato zany efa misy guichet unique amin'izao ahafahana manara-maso ny fidiram-bola rehetrarehetra. Zay zany ny zavatra tena lehibe dia mitohy zany ny redressement arak'izay. Aorian'ny asa fanavaozana dia mpianatra miisa 10 eo no zakany ity tranon'ny mpianatra eto Ampefiloha ity. Ho fanomezana lanja ny fifanana izay ratovin'ireo mpianatra eto amin'ny ANS dia hisokatra ary hiara-miasa amin'ny firenena any ivelany Kanada sy Frantsa ny ANS. Nasipambarana ihany koa ny dobo filomanosana izay nohavaozana ny trano fidiovana sy fivoahana. Tokony ampidi-bola betsaka ary afaka manodina tsara ny asa eo anivon'ny ANS ty dobo filomanosana ity saingy noho ny fitantanana gaboraraka hoy andriamatora lay voalovatiko dia lasa vezatra ho an'ny ANS ny fikarakarana ity dobo filomanosana ity. Araka ny fanazavana anomen'ny tale général-ny ANS ihany dia mbola mibabitrosa hatrany amin'ny 2 miliara 700 tapitrisa ny ANS ka ny 7 tapitrisa ariary tamindreo dia vola karaman'ny mpampianatra izay efa nisy voalomo ny ampahany amin'izay karaman'ny mpampianatra izay.